Nitondra valin-kafatra ho an'i Andry Rajoelina androany ny filohan'ny fanoherana eny anivon'ny Antenimierampirenena, Randrianasoloniaiko Siteny. I Andry Rajoelina izay nilaza momba ity solombavambahoaka ity nandritra ny kabariny ny alahady teo, ankoatra ny raharaham-pirenena. Fa za miteny aminareo a, tsy ny hozatra no entina mampandroso ny firenena fa ny saina. Saina manahoana moa no hitondran'i Ingahy Rajoelina ity firenena ity? Voalohany indrindra aloha, za Siteny a, za tsy pelaka sady tsy sarim-bavy, ka fier aho manana hozatra. Nandritra an'izay fotoana nitondran'i Ingahy Rajoelina ity firenena ity, mba nandroso ve isika? Fa ohatran'ny nihemotra nihemotra foana. Amiko a, tsisy ilana azy ny tafo nataony raha ny vahoaka malagasy. Mba niandry ny vahoaka malagasy hoe mba hisy zavatra mesure ho raisin'ny fitondrana amin'izao fahoriana misy izao. Vao mainka nanapotsotsaka koa zavatra noentiny. Za mba nanantena hoe huh! Niainga anao ny karama farany ambany, 100 euros, dia ho sambatra ny Malagasy rehetra. Dia izy moa nanomboka tamin'ny 2009 hatramin'ny 2025 dia io zavatra atao manao propagandy foana io, manao propagandy. Momba ny raharaha Base Toliara, izay nilazan'i Andry Rajoelina fa hatomboka any atsimo ny fampandrosoana, nanambara ity solombavambahoaka ity fa tsy manao izany fitsinjaram-pahefana izany ity fitondrana ity. Nefa io ingahy Rajoelina io mihintsiny, izy mihintsiny tamin'ny 14 septembre 2020 no nanapa-kevitra hoe ny ristourne rehetra mandeha eran'i Madagasikara tsy omena ny kaomina. Raha misy olona tena hoe fahavalo ny atao hoe décentralisation na fanomezana vola sy ny fahefana ny olona any amin'ny faritra na amin'ny kaomina, ny anaran'ny tompoko dia Andry Nirina Rajoelina. Izy raha vao maheno feo fofona vola na hisy olona ho faty eo, na potehina ny baobab, na ho simba ny rano, na alaina ny rano 600 mètres cubes par heure ho lotoina, tsy mampaninona azy izany. Tsy menatra mihitsy ny Ingahy Andry Nirina Rajoelina mandainga ao misy pipeline, tsisy pipeline ao. Raha momba an'io rangahy io, tsy izy mihitsy no hampandroso an'i Toliara zany. Ary tsy izy mihitsy no hampandroso an'i Madagasikara. Ankoatra izay, midika zavatra maro ny tsy fandraisana andraikitry ny fanjakana manoloana ny ampamoaka maro nataon'ny kolonely Patrick Rakotomamonjy, hoy hatrany ny fanehoan-kevitra. Mino aza ireny zavatra ireny an! Dia tokony ho jereny executif. Olona manana manamboninahitra iny. Misy zavatra niteneniny teo ary tsy miteniteny foana reny olona manamboninahitra reny. Zavatra tokony hataony fitondrana tokony hijery manokana an'ireny zavatra ireny fa tsy hi-attaque an'i colonel fotsiny. Fa tokony ho jerena hoe marina ve sa diso. Ireny zavatra ireny, tokony hanaovana fanadihadiana ireny zavatra rehetra noteneniny ireny. Aza adinoina fa symbole ny fahaleovantena ny miaramila. Izay zavatra izay raha vao misy zavatra tsy mety ao dia fiandrianam-pirenena mihitsy no en jeu raha vao tsy jerena izay zavatra izay. Raha vao tsy mandray andraikitra kosa aloha ny fanjakana dia tsy mazava e. Tena marina izany. Nanambara ihany koa ity filoha lefitry ny Antenimierampirenena avy eo amin'ny fanoherana ity fa hanokatra enquête parlementaire ny solombavambahoaka avy amin'ny fanoherana manoloana ireto toe-draharaha mafana sy mampiahiahy eto amin'ny firenena ary hirosoana ny dingana amin'ny fanatanterahana izany.